avec Yes. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Transformez votre intérieur avec Zinda. Zinda, mon rêve se réalise enfin. Jumina, Tiago, Jumina, Orange, Fraise et Coco, Sim Parfum, Marisa Caraza, Jumina, Mina Meterna. Manolotra ho anao ny vaovao. Salama tompoko, tonga soa tamin'ny Pegasus e. Zahay dia mamokatra kidoro vita avy amin'ny mosy. Tena mateza, voanja fiafy. Manolotra anao ny vaovao. Saika feno hipoka avokoa ny fiangonana teto Andrenivohitra. Ny fanahy masina no tonga tamin'ny andro Pentekosta. Io no lohahevitra nampitaina ny afatra avy amin'Andriamanitra ho an'ireo mpino tamin'ity andro any izay fankalazana ny andro ny Pentekosta ity. Ny lamoma ihany ny disadisa ara-poko nisy teo amin'ny foko Rabakara sy Antefasa tany Farafagnana. Nisy ny hetsika sy fombafomba nentina nanamarena izany fiverenan'ny fihavanana izany indray. Ny tombony isan'ireo mpino Silamo tonga manatanteraka ny fivanianana masina any Lameka tamin'ity taona ity raha oharina tamin'ny taondasa na dia eo aza ny ady izay mitranga ao Moyen-Orient. Ny Antsiprian'ireo no arahantsika ao anatin'ny fahampalalam-baovao. Manatitra ny Araba, tompoko lahy sy tompoko vavy manaraka ny fahampalalam-baovaon'ny Kolo TV amin'ity alina ity asainay ampanajana ianao anaraka ny fahampalalam-baovao hatramin'ny farany ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny Pentekosta isika manatitra ny fiarabana ho antsika rehetra na hatratra izay fotoana ny Pentekosta izay makasika izay indrindra no andeha anokafantsika ny fahampalalam-baovao. Ny fanahy masina tonga tamin'ny andro Pentekosta no lohahevitra nampitaina afatra avy amin'ny Andriamanitra ho an'ireo mpino tamin'ity andro any izay fankalazana ny andro ny Pentekosta ity. Saika feno sy hipoka avokoa ny fiangonana teto Andrenivohitra ho an'ireo nanaovana fanadihadiana. Pentekosta izay andro atsiarovana ny dinina ny fanahy masina tamin'ny apôstôly nahazo hery sy fahasahiana hitory ny filazantsara izy ireo ary io no heverina fa fiandohan'ny fiangonana kristianina. Andeha arahantsika ny Antsipriam-baovao makasika izay. Niara-ny ompom-pona kalaza ny fetin'ny Pentekosta 4 indray ny mpino kristianina tamin'ity androany ity. Andro izay nidina ny fanahy masina tamin'ny apôstôly nahazo hery sy fahasahiana hitory ny filazantsara izy ireo ary io no heverina ho fiandohan'ny fiangonana kristianina. Ho an'ny teny amin'ny fiangonana FJKM Andotam-penaka fifankatiavana. Ny fanahy masina tonga tamin'ny andro Pentekosta no lohahevitra nampitana ny afatra Andriamanitra ho an'ireo mpino izay noraisina tao amin'ny asan'ny apôstôly toko 2:1 ka hatramin'ny 4. Novela belarina tao anatin'izany no hoe manana ny fotoanany Andriamanitra, marina amin'ny teny ataony ka tsy maintsy tanteraka izay lazainy. Fakafakana tamin'izay moa dia manana ny fotoanany Andriamanitra, manana ny fandamina manokana izy dia ny fampiarana dia zao hoe tsika nandray tsy mahandro fotoanan'Andriamanitra fa Andriamanitra marina amin'ny teny ataony ary tsy maintsy tanteraka izay lazainy, tsy mahatokony indray ny olona. Ny faharoa dia io fanahy masina tonga tamin'ny andro Pentekosta io dia nanome fanosorana ho an'ny mpino hananany hery hiatrehana ny asa na fitorana filazantsara. Rehefa nosorana tamin'ny fanahy masina indray nosotry ny fanahy masina aloha dia tokony hanana ny toetra mendrika ny olom-baositra kanefa koa tokony hijory vavolombelona amin'ny fahasahiana amin'ny fitorana filazantsara na dia sarotra sy mafy ary zany ny asa fanompona dia ilay fanahy masina manana ny hery tsy hatohaina momba azy. Ny fanahy masina tonga tamin'ny andro Pentekosta io ihany koa tsy hoe tonga tamin'ny fotoana voatendry ihany na nanositra ihany fa ny fahatelo arak'izany dia mampiteny araka ny sitrapon'Andriamanitra mba halalan'ny olona marina ny amin'ny finoana. Tsy tao amin'ny fiangonana FJKM Andotam-penaka fifankatiavana ihany fa saika feno hipoka avokoa ny fiangonana teto Andrenivohitra. Anisan'izany tao amin'ny fiangonana Ekara Andotam-penaka. Pampahery sy mpanazava ary mpampiavana ny fanahy masina no lohahevitra no entina nampitana ny afatra ny tompo azy ireo. Ny zaratelo ny fotoam-pivavahana, mila vaozana, mila kolokoloina ny fanahy masina izay efa noraisina. Dia izay hoe asan'ny fanahy masina izay dia hoe ny fanahy masina manampy antsika mandrakariva ho tonga ho mendrika anatona Kristy mandrakariva hatrany.
satria raha tsy mihesan'ny fanahy masina ny olona tsirairay a dia zay mety hiteraka an'ilay olona hoe ary anisan'ny tao anatin'ny fitoriteny androany mihitsy hoe rehefa tsy ao anatin'ny tsy miasa aminy fanahy masina dia ny lasa bekizitina mety lasa tsy eo amina mandrakariva zany le afaliana fa rehefa miaraka amin'ny fanahy masina ianao a dia miramiran-dava dia zay hoe mandray fandray akaika amin'ny Jesosy Kristy zay. Ny afatra pitaina ho an'ny kristianina rehetra amin'izao andro fankalazana ny Pentecote ny dina ny fanahy masina izao dia eo aloha no indrindraindrindra hoe ny fanahy masina mpankahery sy mpanazava noho izany ny kristianina rehetra dia entanina mandrakariva andray andraikitra eto anivon'ny fiangonana mba hanaiky isan'izay fanahy masina izay. Zayevana ny Pentecoste dia fety kristianina ankalazaina 50 andro aoriana ny Paska, fahatsiarovana ny dina ny fanahy masina tamin'ny apôstôly tao Jerosalema ka nazahoany hery tory amin'ny tenin'Andriamanitra. Ankoatra ny fitaom-pivavahana, samy manana ny fomba hoentiny mifety ny fianakaviana amin'ny alalan'ny fiaraha-misakafo na fiaraha-mitsangatsangana ho an'ny andro ny rahampitso alatsinainy ho fankalazana ny fety ny alatsinainy ny Pentecoste. Mbola lafim-baovao manodidina ny fankalazana ny fety ny Pentecoste izay hatrany ny afatry ny avy ao anivon'ny FFKM. Nampatsiahy ny avy ao anivon'ny FFKM tamin'ny alalan'ny afatra Pentecoste fa ny fanahy masina no manavao sy mampiray ny mpino rehetra, miantso ny rehetra araka izany. Ny fiombonan'ny fiangonana kristianina eto Madagasikara samy anatanteraka ny fiekekeloka sy ny fahamarinana amin'ny fiainana andavanandro ho fananganana fiarahamonina milamina sy mirindra ao anatin'izany. Ndeo rahantsika ny antsipriam-baovao mahakasika izay. Nanambafy ny FFKM fa mbola miasa sy manavao hatrany ny fanahy masina eo amin'ny fiainan'ny mpino sy ny fiangonana. Izy no loharano kely mampiray ny kristianina, mitarika azy ireo hanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra ary manampy amin'ny fiainana andavanandro. Ho an'ity taona 2024 ity, antsonan'ny mpino rehetra mba hifikitra amin'ny soatoavina 4F dia ny fiekenkeloka, ny fibebahana, ny fahamarinana ary ny fihavanana. Tsy ampy raha teny fotsiny fa ilaina ny fampiarana izany amin'ny asa sy eo amin'ny fiarahamonina, tanjona ny anorenana fiarahamonina milamina sy mirindra ary feno fihavanana eo ambany fitarihan'Andriamanitra. Afatra Pentecoste. Fanahy masina manao mampahery taritarina manome fanantenana. Izany no asan'ny fanahy niraisin'ny apôstôly sy mpanaradia Kristy tamin'ny andro Pentecoste rehefa nasotonolona sy niaraka ambavatra izay. Tsy miovy izany asa sy hery fanahy masina izany hatramin'izao taona 2024 izao. Vaoaka azoto amin'ny fiangonana ambavatra isika zanaka FFKM. Anaika avotsy ny fanahy masina tao tanteraka isika amin'ny asa tsara rehetra satria noarina ho amin'izany isika. Anaika avao sy nan'izay sy mihevitsika iray tao amin'ny Kristy. Aoko fiainantsika ny katreka, kikeloka fibebahana, fahamarinana, fihavanana, fa tsy filamatra fotsiny. Mampianatra ny tokantrano, eo amin'ny fiarahamonina ary eo anivon'ny firenena. Indro avao sy ny zavatra rehetra ary marina sy matoky ny Andriamanitra ny teny nanambara izany. Tsy miova ny asa sy ny hery ny fanahy masina hatramin'izao taona 2024 izao, koa aoka zoto amin'ny fiombonana mivavaka isika zanaky ny FFKM. Hanaiky ho avoazin'ny fanahy masina ka ho tanteraka isika amin'ny asa atao rehetra satria noarina ho amin'izany isika ary hanaiky avoazina ny saina sy ny hevitsika ho iray ao amin'ny Kristy ho hiatrany ny FFKM raha nampita hafatra amin'izao fety ny Pentecoste 2024 izao. Anjaran'ny tsirairay tokoa no mandinika hoe aiza ho aiza ny fiatraikan'ny maha-kristianina eo anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao indrindra amin'ny fandaminana ny fiarahamonina. Mahakasika izay fandaminana ny fiarahamonina izay indrindra dia ny lamina ihany ny disadisa ara-poko nisy teo amin'ny foko Rabakara sy Antefasy tany farafangana. Nisy ny hetsika sy ny fomba izay nentina nanamariana izany. Fiverenan'ny fihavanana izany indray teo amin'ny rotota niditra antsehatra tamin'ny fandaminana ny ady moa ny fanjakana ka izao tonga tamin'ny fihavanana teo amin'ny rotota izao. Andeo rahantsika ny antsipriam-baovao mahakasika izay. Efa mbolana maro nanomboka ny disadisa teo amin'ny foko Rabakara sy ny foko Antefasy tany farafangana. Ny fandrohitra ho samy tompony ny vato manakasina
antsona hoe bory no antony tsy fifankazahoana teo amin'ny foko rotota ka raikitra ny fifandirana. Nisy araka izany ny fidirana an-tsehatra nataon'ny mpitondra tany an-toerana sy ny fanjakana foibe ka izao ny afara tamin'ny fifandaminana izao ka nahazombokatra tsara izany. Isaotra sika mianakavy am'izao fahatanterahasika ny fagnamafisany agny fihavanana izao satria da hita marina kaika olo raika be avao sika io a, olo mifankatia, olo mahay milamina, olo tsy sarotra atao, olo manam-pahendrena ka la nisy zany gn'androandroany ty a vita soma tsara izy io a, efa ampihavanana, efa ngamafisany fihavanana, zay natao io zany a, di zay nisorana sady arabasika aby a na azo andro. Ary da mba afaka anjay aby ny disadisa fa io fifankatiavana misy amitsika io a da itoy a amty faritra misy asika ity a mba isiny fampandrosoana indrindrandrindra moa am'izao fotoagna zao a dia dradadradraina hoe andro ny fanavaozana. Ka raha nisy disadisa dia ho afaka anjay aby e olakolagna rehetrarehetra ka am'izao andro ny fanavaozana izao a dia iavao avao koa sika mifosika mianakavy a ho feno fitiavana ka afaka anjay aby a e rasy rehetra. Tao arin'ny vahan'ny olana ka nampiravina ny ady amin'ny mahadisadisa ara-poko noho ny tsy fitovikevitra ara-pombandrazana dia notanterahana ny fafy ho fanadiovana ka ireo ampanjakabel'ny fokorontota no niarana natanteraka izany. Akoatra ny fidirana an-tsehatra nataon'ny solon-tenam-panjakana tamin'ny fandaminana nandray anjara ihany koa ny foko zafizoro sy ny antesaka. Ankehitriny vokatra ireo fafy ireo dia azo ambara fa niravina tanteraka ny disadisa teo amin'ny foko rabakara sy antefasy. Ivadika lafim-baovao hafa mihitsy isika tontolon'ny fampianarana sy ny fikaraoana manome lanja ireo vokatra izay natao tsinontsinona fa iny no entin'ireo mpampianatra mpiaroka ao amin'ny oniversité ny Mahajanga ahafahana mampitombo ny fidiram-bola ho an'ireo tantsam-pamboly sy mpiopy ary ireo mpampiasa vola manodidina ireo vokatra ireo. Hanampy amin'ny fampidiram-bola amin'ny alalan'ny kitapom-bolam-panjakana amin'ny alalan'ireo fampidiran-ketra ihany koa ny tanjona raha ny fanazavana. Andeo raha antsika ny antsipriam-baovao makasika izay entin'ny Christian Andria Mihery. Antonany maro no noheverana fa tsy misy ilana azy fa narina fotsiny ireo pomme ipetrahan'ireo voan'ny mahabibo na vombarika na anacardium occidental na ihany koa akazo nanamboaran'ireo orinasa menaka hatramin'izay taty amin'ny faritra varitra andrefan'ny Madagasikara. Fantatra ankehitriny fa afaka ahodina ho zava-pisotro telo samihafa zaka ny toe-batan'olombelona hoanina ny vokatra azo taorian'ny fikaroana izay nataon'ny mpikaroka eo anivon'ny oniversitény Mahajanga ahafahana nampy ireo efa misy hisitrahana eto Madagasikara. Famelabelarana mikasika fikaroana nataonay androany nirahana tamin'ny directeur de thèse atao-kavanako satria io vombarika io amitsika eto Madagasikara dia alina fotsiny io ary tsontsoniavana zany ka ny vokatry ny fikaroana izay nataonay dia ny valoriser amin'ny teny vahiny an'ireo pommerau navadika ho jus izay azo sotrona, navadika ho boisson alcoolisé mitovy amin'ny labiera ary navadika ho boisson alcoolique mitovy amin'ny klasy ny rhum zany. Ny andrasana mahakaroka anay dia manome donné ho an'ny fanjakana malagasy ary manaitra koa fa misy zavatra azo karoana eto Madagasikara, vokatra amintsika eto Madagasikara ahafahantsika mampandroso ny firenenantsika. Amin'ny mahavoka-pikaroana akademika azy azo atao ho fakantahaka manoloana ireo aya momba ny tsy fahafehezan'ireo mpanodina ara-pombandrazana akora tahaka ity izao asa pikaroana manaraka ny fenitra ara-tsiantifika izao. Anjaranay no manao sensibilisation na mampianatra an'ny olona amin'izay fomba fanaovana transformation zay. Amin'izao fotoana izao dia nisy ny lalàna vao nivoaka lanie ny Assemblée nationale mikasika ny toaka gasy dia zany indrindra natonga anay hoe aloha avoaka tsy voka-pikaroana aty mba ahafahantsika mampianatra n'ireo tantsaha ireo amin'ny fomba fikarakarana na fomba fanaovana toaka gasy mba tsy zavatra misy vokatra misy poizina zany hoe misy composé zany ao mahatonga n'le aretina azo avy amin'ny toaka dia mba hain'ny olona tsara manao an'le teknika fagnodinana ny voambarika ho lasa toaka na ny zavatra hafa koa ohatran'izay le fary ho lasa toaka. Ka dia eto ny zahay mpampianatra pikaroka, pikaroka mpampianatra dia manome tanana foana ny fanjakana
maneho vokam-pikaroana mahafahantsika mampandroso an'ity firenena atsika ty. Ankoatra ireo vokatra telo azo ireo, mbola afaka ahodina ho sakafom-biby fiompy ho lasa provandy ireo akora sisa avy nampiasaina hanampy amin'ny fampivoarana ekonomika an'ireo tantsaha eny amin'ny tontolon'ny fiompiana. Ny mahabibo anisan'ireo zavamaniry mety amin'ny toetany aty Mahajanga izay nataon'ireo orinasa vaventy fakana voany fotsiny fahiny nahodina ho lasa menaka. Fa tsy diso anjara amin'ny fankalazana ny iray volan'ny fiahina ara-tsosialy kosa ny ao amin'ny faritra Atsimo andrefana. Ny alakamisy lasa teo no nanokafana izany tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny komina Ambonivohitry Toliara, fotoana izay nanasongadinana ireo mpiara-miasa amin'ny fitaleava-paritra ny amponina sy ny firaisan-kina amin'ny fiahina ara-tsosialy izay tamin'ny alalan'ny Tranoeva ary ny fisian'ireo fandraisan'ny fidy anjara manoloana ny vokatry ny fandaran'asa Vatsinakonana ao amin'ny distrikany Toliara voalohany. Andeha rahantsika ny antsipriam-baovao mahakasika izay. Volana Mey, iray volany fiahina ara-tsosialy. Tsy diso anjara tamin'izany tato amin'ny faritra Atsimo andrefana ka nanokatra ny azy tamin'ny fomba ofisialy ny alakamisy lasa teo. Nandritra izany dia nisy ny fampiatiana ireo Tranoeva ny mpiara-miombonantoka amin'ny fitaliavam-paritry ny mponina sy ny firaisan-kina amin'izay fiahina ara-tsosialy izay ka anisan'izany ny FID na Fonds d'intervention pour le développement izay nanambara fa efa misy tokantrano iray alina no misitraka ny fandaharana asa Vatsinakonana ato amin'ny distrikany Toliara voalohany ary nanamafy ihany koa fa ny fiahina ara-tsosialy izay andreketany dia tsy fizaram-bola fotsiny fa tantsoroka hanampiana sy ampianarana ireo mpisitraka hivoatra amin'ny fiainany. Dia safandara nomeny ny fanjakana sy ny mpamasovola mitantana ny fandaharan'asa tetikasa fiahina ara-tsosialy. Ny hitantsika eto dia fampisehoana amintsika zany ny tetikasa Vatsinakonana izay tanterahana ato amin'ny distrikany Toliara. Misy 10,000 ménage ray alina tokantrano misy sitraka an'izany. Tsy hoe fizaram-bola le izy fotsiny fa mesure d'accompagnement. Misy formation isan-karazany zany omena ny mpisitraka dia manao asa fiarina ka rehefa tapitra ny tetikasa dia afaka maleo tena ny mpisitraka. Manoloana izany dia nisy solon-tena n'ireo mpisitraka ny joro vavolombelona fa nahazo vokatra sy tombony tamin'ny alalan'ny fandaharana asa Vatsinakonana nandritra izany fanokafana tamin'ny fomba ofisialy izany. Ny Vatsinakonana zany lefa niavy aminay an-daboly manome fiofanana maro samy karazana. Ny fiofanana ataony aminay tao dia fiofanana fitantanam-bola, fiofanana fomba fiharea. Fa nanomboka nampisan'ny Vatsinakonana zany fa tsy nitsosany ivelany zahay fa amin'ny avao afaka itsosanay. Zaho amin'izao fa nahavita trano kanky. Zaho dia manana aretina anampo. Nampianarana Vatsinakonana ny éducation financière izahay tao. Dia tsy sahira sasany ihany koa mila fanafosy. Dia manana tahiry koa nanao vaomamy aho. Dia misaotra ny Vatsinakonana fa ny Vatsinakonana dia tsy resaka vola ihany no vatsiny fa resaka fahaizana sy resaka fivoarana amin'ny farim-piainany tsirairay avy. Araka izany dia nisaotra ireo mpiara-miombonantoka sy nanamafy ny avy ao amin'ny fitaliavam-paritry ny mponina sy ny firaisan-kina Atsimo andrefana fa hiantsoroka hatrany ny fiahina ara-tsosialy ka hiahy ireo zokiolona, ireo manana fahasembanana, ireo marefo ary hanampy ireo fikambanam-behivavy. Ila fomba mahakasika ny fiahina ara-tsosialy ihany koa nentsika misento vetivety atao anatin'ny dokam-barotra hepitatsika ato anatin'ny tapany faharoa rehefa avy eo. Mbola hiresaka mahakasika ny fanarenana ny Tomasina isika rehefa avy eo. Eo ihany koa ny fandaminana amin'ny resaka fisoratana anarana biometrika. Manasanao tsy saraka amin'ny fampahalalam-baovao ny Cool TV. Meilleure qualité, mitunda vitamine C. Jimina, ni goûter naturel, c'est pirate, fatenga réel. Parfait orange, fraise et coco, c'est parfait marisa caraza. Jimina, a gagner roche, alle tenga toche. Mina metiamna.
salama tompoko tonga soe tamin'ny Pegasus zahay dia mamokatra kidoro vita avy amin'ny mosy tena mateza voenja fiafy manitsy azon-damosina ary manampy amin'ny fitsaboana azy fonina azo safidianana tsy tiany bibikely io tsy mandray lelanafo azo andalorana azo atao conseil anan-kanape mety boela gilet de sauvetage ary mbola misy tapi masolotsi amin'ny loko isan-karazany tsy mifidy toerana n'aiza n'aiza mahatatry soka mora diovina sady tsy matahotra rano nefa malefaka Pegasus koa dia mbola manana kanape sady fandrina ary isolant thermique ilay mampangatsiatsika ny atotrano amin'ny andro mafana sy miazona ny hafanana amin'ny andro mangatsiaka dia tonga varalina fa misy refzetiny Week-end cadeau! Kiffez ou départager un week-end de toi? Ni tel homme repos, le cacham dit même repos, mais ni Diana Netflix 5000 1,2 giga, des Mazuka 12 méga 10 ma pour les Sanzat, Zanwe 600 méga, Alatime wa toi, des cadeaux 1,2 giga Bezon ou Menayan la, Zel et Mifae. En vide 10 000 ivoiriens Foutsen, Cindy Uni dièse 322 étoiles 71 dièse. Oh, oh, yes. dia mbola terina trano ny arahaba tompokilasy tompovavy tonga soa atao anatin'ny tapany faharoa ho an'ny fahampalalam-baovao amin'ity alina ity handeha hanomboantsika izany ny fanarenana ny tanàna ny Toamasina mirosotrany ny fanarenana ny tanàna ny Toamasina amin'izao fotoana izao hoy ny teo anivon'ny komity mpanatateraka ny fanarenana ao an-toerana natao lara-pamehana amin'izany ny jiro indrindra ny any amin'ireo toerana handraisana ny fanadina mpanjakana andeo raha antsika ny antsipriam-baovao makasika izay etiny Bridora seta tafiakatra 750 ny fanarenana ny jiro ao Toamasina amin'izao fotoana raha toka manodidina ny 2,5 alina ireo mpanjifa mpampiasa jiro voasoratra anarana amin'ny orinasa jirama 2,5 alina amin'ireo efa misitraka jiro ankehitriny raha ny fanazavana voaray ankilany mitoy ny asa atao anatarana tran'ny fisitrahan'ny vahoaka amin'ny fanarenana ny fototra afitrasa simba eo amin'ny orinasa fa misy koa ny ezaka ataon'ny jirama izay anarenana ny volobe voalohany io no centrale hydraulique zay tatanany volobe dia afaka koa mameno an'izany filana amin'ny resaka jiro Toamasina izany eo amin'ny manolotra eo amin'ny 5 mégawatt eo ary dia atao hoe eo amin'ny 900 ny asa vavita fa mbola misy somary pitsopitso ny ara teknika tokony arahana satria mbola misy câble tokony afarana 90 km eo fa raha vao tonga io câble io dia ao anatin'ray volana dia efa andeha tsara izany centre hydraulique ny volobe izany misy koa ny fanamboarana lalana miala tia ny fanandranaka hatrany volobe atsy amin'ny 40 km eo efa manomboka tsikelikely zay rahan'ny CGAZV ilay mikarakara ny volobe faharoa sy ny région any Toamasina natao lara-pamehana ireo fototra afitrasa andraisana ny fanadinam-panjakana ho anatin'ny faritra atsinanana atotosa izany antsakany sy andavany ary ampilaminana dia misy koa reo atao hoe petite réhabilitation ary efa mananika any amin'ny 900 anoany ny tahan'ireo sekoly efa nanaovana zany fanamboarana madinidinika izany ary ny azo lazaina dia hoe efa mananika any amin'ny 7,700 ny fanomanana an'ireo salle d'examen izay andray zany reo concours nationaux eto Madagasikara na ny CEPE na ny BPC na ny bac zany ary inona fa atsoatsy dia efa vombona tanteraka ny salle d'examen rehetrarehetra eto amin'ny fahatan'ny Toamasina ka tsy tokony tebiteby zany ny mpianatra na koa ny mpampianatra amin'ny fahatan'ny Toamasina amin'ny fampiatranona an'ireo fanadinan'ireo tsy atao anjambany ny fanarenana ny Toamasina fa tsy maintsy manaraka drafitra matipaika tsy maintsy atao ihany koa ny diagnostic territorial izay anady adina lalina ny vokatry ny olana ny tranga ahafana mandroso vahaolana maharitra ankatoavin'ny rehetra raha ny fanazavana voaray hatrany lafim-baovao makasika ny fisoratana anarana biometrika fandaminana ny mila atsaraina manoloana ny fahabetsahan'ireo olona izay tonga milahatra misoratra anarana ao anatin'ilay fisoratana anarana biometrika amin'izao fotoana izay hoy ireo olom-pirenena nanaovana fanadihadiana manoloana ny fahavitsin'ny fitaovana entina manatateraka izany
efa nisy tamin'ireo commune moa no nirosy tamin'ny fandaminana ialana amin'ny fivezivezeny ireo mponina andeha rahantsika ny antsipriam-baovao mahakasika izay miteraka fahasorenana ho an'ireo olom-pirenena tonga milahatra amin'ny fisoratana anarana biometrika na eto andrenivohitra na any ambanivohitra ny fahaelan'ny fotoana hilaharana araka ny fanazavana nataony ben'ny tanàna ny commune ambanivohitra Sabotsinambotromby ao amin'ny distrika Andramasina misy amin'ny 3 ora maraina ireo avy any amin'ny fokotany no tonga milahatra mamonjy ny fisoratana anarana kanefa mandany ny tontolo andro iray manontolo izy ireo vao vita misy ireo tsy voaray fa miverina fotsiny ialana amin'izay fiverenana izay ary tsy maintsy nisy ny fiaraha-miasa ho fandaminana eo amin'ny sefy fokotany sy ny commune somary sahirana kokoa ny olona raha vao tsy voalamina zay fakana numéro zay ka ny tsara indrindra ngambany dia any anivon'ny fokotany sahady dia efa hita hoe ireto ny olona anao an'izay fisoratana anaran'izay ireto ny laharana vita ao anatin'ny isan'andro dia efa tonga dia fantatra any amin'ny fokotany mantsy izay zavatra izay hoe mahavita 70 ka hatramin'ny 100 ny masinina ny ray andro dia arakarak'izay ny andrindrana ny vahoaka eny fotony sahady ka raha ohatra hoe raha pitso ny anjara fokotany anankiray dia efa fantatra mazava fa olona 100 efa vonona avy any amin'ny fokotany isoratra anarana no tonga ety amin'ny commune manao an'izay fisoratana anarana izay araka ny fanadihadinina milina 2 isaky ny toeram-pandraisana anarana no miasa ka 70 hatramin'ny 100 isan'andro ny vita tsy maintsy ilaina araka izany ny fandaminana ny amin'ny fanatanterahana satria misy fotoana mihoatra ny 100 ireo olona tonga milahatra ka tsy maintsy niverina ny ampitso ireo tsy voaray mandeha tsara le fanaovana ny listra ny olana misy kely ihany aloha indraindray eo fanatanterahana azy kanefa voava foana fa misosa foana le fanatanterahana le fanaovana le listra mbola averina izy ny olona sasany satria tsy vita daholo izy menakavy fa mbola manateny ny olona hoe tsy tsahatra ve io raha tsy tapitra vita daholo ny olona dia omena fanantenana eky ny olona hoe tsy maintsy hovitainy io fa tsy misy hoe mandeha ila hoe sasany atao any sasany tsy atao ny tombotsy ho hitan'ny olona amin'io voatahiry eo anaty ordinateur eo momba ny olona tsirairay tsy sarotra tsony zany dossier mahakasika azy raha misy fotoana ilana an'izany tena tsapa fa mazoto tokoa ireo olom-pirenena 12 taona ny miakatra amin'ny fanatanterahana ny ty fisoratana anarana biometrika ity ny fandaminana ny mila atsarai ny tompona andraikitra tsiraray manoloana ny fitaovana eo am-pelatanana mahatsapa ireo tombony ho azo avy amin'ny fahavitan'ny fisoratana anarana biometrika aoriana kely ao ireo olom-pirenena nanaovana fanadihadiana ka izay no mahatonga azy ireo resy lahatra sy miroso amin'izany ny maresaka iraisam-pirenena ny tombo ny isan'ireo isan'ny mpinosilamo izay tonga manatanteraka ny fivanianana masina any lamaika tamin'ity taona ity raha noharina ny tamin'ny taona lasina dia eo azy ny ady misy ao Moyen-Orient efa mahery ny ray faingo 5 tapitrisa ireo mpivahiny silamo avy amina firenena maro avy any ivelany tonga any Arabia Saoudite amin'ity taona ity hanao ny ady isan'ny ambony kokoa io io raha oharina ny tamin'ny taondasa nefa mbola ny alatsinainy ho avy izao fa ho anomboka amin'ny fomba ofisialy izay fivanianana masina izay dia iny ihany koa ary tompoko lahy sy tompoko vavy no antsika manakatona ny filazana ny fahampalalam-baovao ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-pitafa ary ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko Transformez votre intérieur avec Zinda. Zinda, mon rêve se réalise enfin.
mety amina nanolotra ho anao teo ny vaovao salama tompoko tonga soe tamin'ny pegasisy e zahay a de mamokatra kodoro vita avy amin'ny mosy tena mateza voanja fiafy vous a présenté ny vaovao avec c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.